Ohatr'izao ny fandehan'ny lalaontsika. Ity taratasy izay nomen'ny ankizy lahy anah ity an, zavatra tiany daholo no soratany ato dia ho anontaniako an'lah. Dia ohatr'izay koa ny taratasy izay nomen'ny ankiziko an'lah teo an, zavatra tiany daholo ny ao an, dia ho anontanian'lah anah. Dia elah ny avelako manontany voalohany an, ka raha ohatra voavaliko ny fanontanian'lah ka marina dia anjarako indray no manontany an'lah. Dia raha ohatra tsy voavalin'lah ny fanontaniana izay apetrako amin'lah an, dia ataoko bisous ny ankizin'lah. Dia raha ohatra resy voavalin'lah zany ny fanontaniako an, dia ataoko bisous koa ny ankizin'lah. Ewa, izay mihitsy. Ok. Raikitra? Ok, raikitra. Tairo ary. Ino couleur tena tian'ny vadin'lah? Transparent. Hum. Marina. Ary ny couleur tian'ny ankizin'lah? Maitso. Diso. Mena. Hum. Anah ihany izao no manontany satria lah tsy namarina. Inona ny sakafo tena tian'ny ankizy lahy? Tacos. Diso. Diso. Anah ihany satria lah mbola tsy mety mamarina. Iza ny artiste tena tian'ny ankizy lahy? I am. Diso. Barinjaka. Mbola anah ihany a! Inona ny zanak'i Irine ankizy ny lahy? Vavy sa lahy? Vavy. Dia mbola diso ihany. Lahy. Ao ary. Fanontaniana fahadimy farany ary. Inona ny fialamboly tena tian'ny ankizy ny lahy? Mandehandeha. Mandehandeha? Eh mbola diso ihany. Mijery spectacle. Mijery live. Ho antsika izay tia mijery spectacle rehetra rehetra dia natao ho antsika ity Mega Live Yas ity a. Seho goavana izay iarahana amin'ireo artiste ambassadeur Yas maro isan-karazany. Ao amin'ny kianja Barea ny fotoanantsika ny 18 ny volana jolay manomboka amin'ny enina ora hariva. Aza adino, raha mividy crédit mihoatra ny 1000 ariary ianao any amin'ny Yas Store dia mahazo tapakila bôjo. Ndao ary e!